Efa mibetsaka ny olona ny tia mijerijery namana na mitady olontiana mihitsy any anaty tambazotra mpifaneraserana any. Tsy misy maharatsy an'izany mihitsy fa mila fitandremana koa nefa mba tsy ho tratra ohatra n'ity ramatoa ity izay antsoina hoe Suzana. Ramatoa efa nahazoazo taona Suzana, izany hoe 40 taona izy. Ary efa maty vady ihany koa izy tamin'ny taona 1920. Niankindoha tanteraka tamin'io vadin'io izy, indrindra ny ara-bola tamin'izy mbola velona. Ka rehefa maty ilay vadiny dia tsisy fidiram-bola sady tsisy namana intsony izy. Dimy taona tao aoriana ny nahafatesan'ilay rangahy dia tapa-kevitra amin'izay Suzana fa hoe hitady ramose amin'izay. Nampiasa tambazotra tserasera fitadiavana namana izy na olontiana ary teo no nanomboka ny tantara. Nisy rangahy iray izay hitany tao amin'ny tambazotra tserasera tao no laza hoe Walter Williams no anarany. Neurochirurgien hono izy dia miasa amin'ny firenena mikambana ary manao mission any Syria. Niresaka be tamin'ny mesazy ry zareo tao ary nanapa-kevitra hoe hiaraka. Efa fantatry ny zanany io fiarahana io ary tsy nisy olana satria hoe rehefa izay izany no mahafalifaly ny fony dia tsara izany. Namany akaiky kosa ny ezaka nampitandrina fa tsy dia nisy nyraraina an'izany loatra. Nefa hoe ahoana moa izany no hahafahan'ilay rangahy mandefa mesazy foana sady alainstant mihitsy nefa hoe dokotera hono izy. Tsy miala amin'ny telefonina mihitsy Suzana ary ilay dokotera koa mamaly foana. Izay no nahatonga an'ilay namany somary mahamana. Nanome torohevitra koa io namany io hoe aza mandefandefa vola any aminy mihitsy. Dia nekeny Suzana fotsiny izany. Fa nefa nanome vola izy. Tonga hatramin'ny findramana vola $15,000 tany amin'ireo zanany mihitsy ary izany. Dia teo nanomboka taitra ny zanany ary nanara-maso ny zavatra nataony. Teo no nahitana fa tafiakatra hatramin'ny $250,000 ny vola nalefan'ny Suzana ny Walter Williams. Tsy izany ihany fa hita tao koa fa nanambady an'io Walter io antsokosoko Suzana. Rehefa nataoka iny fanadihadiana dia ilay Walter Williams io dia tsy tena misy akory ary sary nampiasain'ny olona tany amin'ny internet tany fotsiny mba entina isolokiana. Tahakina tanteraka Suzana rehefa nahafantatra an'izany a, sady very volana no kaitsy nahita olontiana akory. Taorianan'izay dia nahazo lesona i Suzana, nanapa-kevitra ny anoratra boky mihitsy izy mba tsy hiverina amin'ny olon-kafa intsony ny zavatra nahazo azy. Tamin'izy nanoratra n'io boky io dia niresaka tamin'ity rangahy amin'ny sary ity mahakasika an'ilay boky soratany, i James K. Wood hono ny anarany. Azo lazaina ihany hoe niverina ny lamina ny fiainan'ny Suzana tamin'izay sady nanomboka lasa niverina miramirana indray ny endriny. Ilay namany mbola nieritreritra fa mbola ilay rangahy teo aloha Walter Williams ihany io mody manova sary sy nanova anarana hoe James K. Wood io. Tsy reraka izy nampitandrina ny Suzana fa mbola niezaka ny teny foana fa i Suzana tsy nino satria ny zavatra nampiavaka n'ity rangahy James K. Wood ity dia tsy nangataka nanariary ary an'io rangahy io ary lazainy fa hoe te hanampy an'i Suzana fotsiny izy tsy misy tambiny. Nivoaka ilay boky ary nisy teny mamikely tao amin'ny farany tao izany hoe efa lasa nifankaty Suzana sy James. Ny volana aogositra 2023 dia nahazo fanomezana avy amin'ny James sy Suzana. Billet d'avion mandeha any Ethiopia ary nandeha tany Suzana. Tsy nisy vola niala tamin'ny Suzana na niariary aza tamin'ny voyage io fa i James daholo ny antoka ny rehetra. Ny hotel nipetrahany, ny sakafo sy ny sisa nandritra ny 3 herinandro tao Addis Abeba. Ohatrany hoe tao anaty nofinofo izany Suzana tamin'izay. Nahafinaritra ery ny fiainany. Nandritra ny fotoana nipetrahany Suzana tao amin'ny hotel io dia matetika nihaona tamina lehilahy anankiroa izy. Nisy an'ity video ity nalainy Suzana sary nalefany tany amin'ny namany. Io fotsiny nahafahana mahita an'ireo lehilahy ireo. Raha ny filazan'ny expert dia tsy etiopiana ireo lehilahy ireo raha nenoana tsara ny fomba fiteniny fa manakaiky ny firesaky ny olona avy any Nigeria ny fiteniny zareo. Nigeria, firenena anisan'ny malaza hoe be mpisy loko maneran-tany, efa betsaka ny tratra. Efa tany Addis Abeba moa vao nandefa sarin'ilay James tamin'ilay zanany Suzana. Nitadiavina tamin'ny internet ilay sary
ary teo vao tonga saina ny fianakaviany Suzana fa mpisy loko koa ilay James. Nitaintaina ihany ilay zanany fa nefa ohatrany hoe tsy dia misy zavatra hafahafa mitranga satria zareo miresaka isan'andro, manao appel video, dia tsisy tokony ampitaintaina. Nataony io James io koa izay alany vizahany Suzana tao Etiopia. Ary raha tokony hoe nalefa niverina no tany Kanada Suzana satria lany ny vizahany, dia toerakafa ny tao an-tsainy James. Nividianany billet nankany Hong Kong indray Suzana, ary talohany nandehanany Suzana ho any amin'ny aéroport tao Addis Abeba dia tonga indray ilay lehilahy anankiroa tao amin'ny video teo iny. Dia nitondra kado be dia be ry zareo tao anatina valizy anankiray. Ty amin'ny sary ity ilay valizy. Nisy akanjo tao hoe ho an'ny Suzana ary tena faly be izy tamin'izany. Ty raoby ity izao no anisany tao anatin'ilay valizy nanaovany tamin'izy nandeha tany Hong Kong ity. Tao amin'ny aéroport tao Addis Abeba i Suzana no tratrantso farany ary nitaintaina be ny namany sy ny fianakaviany hoe sao dia nisy zavatra nahazo azy. Ny ampitsiny io dia naheno ny fianakaviany Suzana fa nisamboron'ny polisy tao Hong Kong Suzana satria natratrarana kokaina ray kilao teny aminy. Ny afina tao anaty bokotra be dia be tao anatin'ilay valizy nomena azy io kokaina io. Nivoaka tamin'ny vaovao tany Hong Kong mihitsy ilay zavatra nitranga io ary navoaka an'zareo tamin'izany ity sary ity. Nigadra ao amin'ity fonjy ity Suzana ary mety haharitra aman-taonany maromaro mihitsy ny saziny. Mety tsy hivoaka mihitsy aza. Nisy môpera aostraliana mipetraka any Hong Kong ihany niezaka nanampy an'azy, niezaka nanangona profo mety hanafaka ny Suzana any am-ponja ary tonga tany amin'ny hôtela nipetrahany Suzana tany Addis Abeba mihitsy hijeriny horonantsary azo tamin'ny kamera de surveillance fa tsy nomen'ny tompony hôtel izany. Niezaka niantso polisy manam-pahefana tao Addis Abeba koa ilay môpera io hakan'ilay video avy amin'ny kamera de surveillance fa rehefa tonga tany zareo dia tara loatra satria efa voafafa ilay video. Dia any Hong Kong ihany izany Suzana lavitra ny fianakaviany any Kanada. Sady indray isam-bolana mandritra ny 10 minitra ihany mba afaka miresaka amin'ny fianakaviany izy. I love you too, mom. Tsara ihany ry zareo raha mitandrina smelmel tsika rehefa mampiasa an'itony tambazotra mpifaneraserana itony. Betsaka ny fitakato ary tsy mitovy daholo ny fomba hanaovan'ireo mpisoloky azy. Adiadio tsara foana ny olona ifaneraserana izay vao miditra lalàna amin'ny fifandraisana mba tsy ho tratran'izao zavatra nahazo an'i Suzana izao. Manarak'izay koa dia rehefa misy olona mampitondra entana ireo ilay ho any an-dafy ireny, tonga dia savasavao, verifio tsara na dia eo mason'ilay tompony entana azy. Tsy misy mahameratra mihitsy izany satria mety no avinao mihitsy ny hopotika raha misy zavatra hafahafa ao. Misaotra ny anatra amin'ny farany. Azadino manaraka ny page Facebook Minitra ho anao sy ny chaîne YouTube Minitra ho anao.